यारा मैं क्या करूं, सजदे सर झुकता है यारा मैं क्या करूं, तुझ में रब दिखता Dear Father. है यारा मैं क्या करूं। Yeah. Papa, Dada malala, vao mangiran-dratsy dia mamaky vaky ny ala. Maraina feno zavona sy rakotra fanala, manao fivery ny ainy, miaritra manara. Mitety ny havoana, saretiny mba fiara, tongony vaky fery, tanany maniry kitro. Mitsangana foana izy, mikirina marary, te hiteny hoe fianakaviako tiako. Satria zanaka voaloka reny, tsy nila tambiny izy amin'izay rehetra nomena. Raha mbola velona aina izy, tolory valy babena, omeo fitiavana amin'ny fo madio sy fahendrena. Faly miarahaba an'ireo dada malala manerana an'i Madagasikara. Enga anie ho ela velona ka hatramin'ny farany, hahita fitadiavana, hahita fahasambarana. Mirary fiononana an'ireo kamboty ray, ka niaina ranomaso foana foana hatramin'izay. Aza adino fa anjely mpiambina izy izay, hanome fitahiana ho anareo mandrakizay. Kopatanana ho an'ny Papa Bolo, sady arabaina nahatratra ny tsingerin-taona. Miala tsiny sy mifona fa tsy nanana cadeau, fa ny fo manolotra milanja 10 taona. Salama tompoko manasa anao, anara-baovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mitanila, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira. Voalohany ampiandohana, manolotra ny fiarahabana, ela ny tsy nifankahitana, manahoana ny fahasalamana. Lexis de salama tsara, mitantara fa tsy ao tantara, tsisy ambaraka lasa izy niala, lany morse angamba le dala. Aza miporina andana mivoaka, ok, 100 000 comme ça de ho ataoko, sasa miandry ny vahoaka. 1, 2, 3, stop. Yeah. Ry vahoaka rehetra, manara fepetra, fepetra no alefana, afana iasana. Ohatra, tamaga, mahazo, miasa, amin'ny 3, mirava, akona, matata. Couvre-feu amin'ny 10 ka hatramin'ny 4 ora, ny mpianatra manontolo tsy mianatra daholo. Masina ny tanindrazana, misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Eny ary. Mitovy amin'ny fepetra ny tamaga, ny Fenirivest Moramanga. Raha ny faritra Analamanga, ny couvre-feu no tovizany ngamba. Mahazo miasa ny mpiasa, ny olona marefo kosa tsy lasa. Ohatra olona asthmatique, marary voa diabetique. Ny mpiasa tena amin'ny 5 mirava, mpitatitra kosa amin'ny 7 hariva. Corona fa lalandava, tontolo andro milibaliba. Ny fanadina ofisialy, ozy président, isy CP, BPC, baccalauréat. Ahoana moa izy no voafehy? Tour Eiffel, challenge Colisée, tome déconfiné, mitandrema ry daholo be ka contact betabe tsy normal. Mano ny hôpital fa hitobaka indray ny marary, miova ny sary fa iny Miami capitale, fa zao ndray tanàna no ataon'ny lasary. Mandoro mamay tompoposy lagaly, milina zay ny vorany total, mitety tanàna ny Covid ary hatrantsiro any mandidy any. Sainte Marie, Moramanga, Antsirabe, Mahajanga, Tana, Tamatave, valo, valo, forme grave na marary mafy. Indrisy mantsy, 13 ny maty ny mety, de efa miaro tena, miaro anao, miaro firenena. Eny hoa, grefy indray, Tamaga, reo marary Covid-19, tao amin'ny foyer Canada, Seftar, CRJS. Nanontaniana ry zareo tao, inona kay ny marary anao? Tsy misakafo isan'andro ty, dosy korisy korisy ity. Na tonga tsy fitoniny, tara ny valin'ny fitiliny. Tsisy rano, tara sakafo, reo ny kitaina mpirehatra ny afo. Milanja valizy, milanja gony, ndeha hody hony, tsy hay intsony. Fa tsy araka ve sa hafanan'iny, na tara ny valim-pitiliny. Raha tsy haivina ny fahiny, tamin'ny tompoko lahy Roger iny. Tara ny valin'ny fitiliny, de ny diabeta ny mason-tsiny. Joeza faly ny hitsikera, manao zavatra no tsy mora. Rehefa tsy araka reo le sera, ampianaro mitiliko ny tanora. Mbola resaka ady amin'ny corona, fitaovam-piadiana Artemisia, ketrika be ko président, ankoatra ny tambaviny mira. Nilaza hanangana orinasa, antsoina fary malagasy, hamokarana fanafody izany gelule zany ozy. Fitaovana efa ao, tonga tao Ivato tao, mijerentsika zao tontolo zao, sao zezika eo ianao. Sokafoka hatrany amin'ny faritra e, ny kil efa mahatsikaritra hoe ny ankamaroan'ny usine anie misokatra eto amin'ny ville be. Aza atao tara koa le gelule, ohatran'ny valin'ny fitiliny. Finareo tato ho ato fa tadaza be projet saingy tara lava. Puba, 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 publicité, publicité. Malagasy miray hina, mandresy ny elanelan-tany. Asaramanitra miavaka miaraka amin'i Telma. MN Communication, tous vos voeux seront plus qu'exaucés. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. Hono wa leretsy fatanao bombo sucette ko fa natao ny enquête io tsy vitan'olo areky zany nakarina fitsarana amin'ny pôle anti corruption ny PRMP sy ny ministeran'ny éducation. Ah bon? I madame Rasta kosa eny amin'ny HCJ Anosy. Ny antony dia Ramalala resaka 8 milliards tsy mazavazava mila atao ankisavasava fa maimbo kolikoly mahereza folo gony. Lafim-baovao hafa andao indray ary tafatafa ny antenimieram-pirenena tsy nanao tsy fa nanao eny hoe autorisé ny TG na hivarotra mandehandeha na hamboatra be dia be afaka aondrana ve? Ry mamy lava malala mpanokatra bara matin midi soir ary tsara tsodrano dia samy bagara amin'ny dosin'ny CVO Ambodivoara sao hiantso an'i Doara. Cyber criminalité bandy mpanao FB manao compte fake be da be. Ery ratsy tarehy ataon'olon-kafa le PDP olona mihaja no sady baiser poposy lagial amoureux mamay sady mandoro be ny vehivavy vojono midorororo kotiny dia avy eo mifanao fotoana dia mody mpanampy izy rehefa mihaona hoentiny any amin'ny mangingina endahany no sady asainy manala slim jean aolany e miala tsiny ela nanao ratsy tratry ny polisy tetsy Ilafy ny gadra vonjy maika tsy fa mbola ho aiza ny azo an'lah maromaroa ny tratra fa amin'ny foko madio aman-dratsy amin'ity compte compte fake fa be ny voafentifainty ye tena mandoza le FB fa nataon'ny inan'ny MD ny filohan'ny MFM le razoky tsy lany tenenina mahery lanto manandafy voatana amin'ny fanalam-baraka nanelitsa ho amin'ny vaovao ratsy hoe nisy dokotera maty iray tany Tamatave i Benesy no fiantso azy dokotera tsy nisangy fa tody ambala tavoahangy olona velona ravana lazaina fa lasa korazana lolo vokatra za mibenesy mba ataovy matotra kosa le retsy a mitory tompoko la senatera nadoboka kosa i Mahery nahazo MD izy fa nahita vola naloan'ny biby samy mpanohatra mifampitory tsy azoko mihitsy le rony za moa de tsy nateny intsony ze ifanarahanareo alony mpiasan'ny banky tsy valahara miisa enina tsy manjary mikaza dely papelina amin'ny vola 20 tapitrisa ariary tsy azonareo nga ny tiako ambara henoy ary ny tantara rangaray nisy nanadala amin'ny finday sady nanambara allo ino vaovao misy volanay anaty kaontinao alefaso aminay zao de zao raha tsy te hihinan'ny sakamalao tsy nipetra-potsiny ity rangahy fa to de nanatona ny pra sefo misy mandrahona natao ny recherche hita fa nisy olona efa nitory tompona société very vola hainy ny mpiasa roa vaviny tao no nanodikodina an'izao tsy vitany zareo kay misy mpiasa amin'ny banky efa day taxiphone anankiray iza ny diso le finday ankoatr'izay de grefy ndray ny rainy mahery fonay mitokona amin'ny ambassade frantsay tsy valim-pitiliana tamin'izay fa milay satria nitaky an'ny îles Éparses aty porofoy azy mazava tsara ici c'est Madagascar natambazana Ambodivoara aza manaiky 26 juin efa akaiky tanindrazako fiainako lovako l'îles Éparses arovako tandrovako ilaozako nareo fa lavalava izay teo sao de hors sujet eo f'nareo koa ve tsy faleo fa na de zany malagasy mirahina ihany mandresy ny elanelan-tany asaramanitra tsara hatrany Telma number one eto Gasikara misaotra anao nanara-baovao antsirantsara vaovao ankira tsy mitanila eto Gasikara azovy. Tout ça existe.